Hatrany androany maraina moa dia mbola misy ireo olona noho ny kiariko amin'ny havany teny amin'ny agiora azy atao oriany indrindra ny zavanyseho teny Mahamasina iny. Isan'ireo mitady ny havany teny amin'ny hôpitaly indrindra ary ity ireny mpanakaviana izay sendra ny mpanagazetsika teto amin'ny MTV ity. Ny maraina teo dia maro tamin'ny fianakavian'ireo niarambona ny tonga teny amin'ny agiora tao noho ny karoka ny havana izay mbola tsy hita iray amin'izany ity ireny mpianakaviana ity. Anisany mampimenomenona ny fianakavian'ny niarambona ihany koa ny fifidianana fanafody. Nefa tao tsy fidirany ndraiky izy ange mako amin'ny izy fa zavatra ataony fandrakana mahatonga amin'izy io dia ahoana ilay ray amandre nolo zao mbola mitadiny fatiny sasany aho mbola tsy hita mihitsy ny sasany koa amin'izao le fanafody tsisy ao fa mivaoko endeha hovidy ary aviana zay tsy mety hoana frais taxi toko fa dia mitondra n'le vola tanana mety hoana frais taxi nefa andro alina lafo be ny taxi dia natao vera zay zao maraina toy ny potika avy kely toy ny any anaty toy mijanakay anaty tananjanakay a nefany taina tsy matolo parainandro ireo izy ireo velan'ireo zao asiana vidy fanafody indray zay dia miatoka tanana indray zay amin'ity dia inona ny amidiko an'ity tsy manam-bola amidy an'ity zay dia ahoana izany le marary. Mikasika ny fikarakarana sy ny fandraisana tanana ny fitsaboana ireo marary vokatry ny fipohan'ny bomba teny Mahamasina dia misy ny fanazavana nety ny talehan'ny asierana. Fanafody rehetra dia ndraisina tanana daholo ka azy ndraisina tanana daholo ny fanafody a ary ny analizina tao a ny fitiliana ny majori rehetra ny fanaraisina tanana daholo a ary ny fanatanana sy ny toujours zany satria zao soviansa mbola misy matoy mbola misy fanafody araka lazainy hoe mbola misy fanafodina tao a dia rehetrareny zany ny fandraisina ny ankapobeny zany misy daholo ny fanafody rehetra fa tsy dia misy hoe rana fa reny lafa hoe sela tsy misy zany tato amin'ny epitany fa sarotra dia tsy maintsy mampiovy fanafody dampiasaina zany moa ny fahalalana fanaitanana satria narary namaitany izy dia misy koa ny antibiotika satria naratra moa zany le misy maratra dinareo sao dia atahoana manao infection dia misy koa ny serama titetanika moa zany nyrivana ny tetanosa dia reny koa zany natao a arak'izany misy ny fandraisana tanana ny marary tsaboana vokatry ny fipohan'ny bomba teny amin'ny kianjabe ny Mahamasina.